Loharanon'andriana olombelona. Hoy ny ohabolan'ny Ntaolo, Ny andriana tsy nitsororoka avy tany an-danitra ary tsy nitrebona avy tamin'ny tany, fa loharanon'andriana olombelona. Tany aloha hono dia olona iray monja no nohasoavina ho andriana. Ary rehefa izany dia nampamory ny vahoaka izy ka nanao hoe, Miangona ianareo fa misy raharaha hoheverina. Nony efa vory ny olona dia nanao sahatra ny andriana ka niteny hoe, Inona ary izao? Ny andria manan-tokana, ny vahoaka manan-droa, ny andevo manan-telo. Koa raha misy malala izany dia alaiko ho vady izy raha vehivavy ary ataoko lehibe amin'ny fanjakako kosa raha lehilahy. Dia samy namantatra teo ny olona rehetra nefa tsy nisy nahalala na dia iray akory aza. Fa niteny kosa Ikala mpanompony ka nanao hoe, Aoka re ry ny andriana fa mivalo sy mifona aminao aho fa zavatra hafa no ataovy tambin'izay mahalala. Fa dia tsy sahaza loatra raha ianao no vadin'izay mahafantatra izany. Nefa tsy nety ihany hono ilay andriana fa neniana hoe, Aza mba mahaleo ny fanjakako aho raha tsy manambady izay mahalala izany. Fa namaly indray Ikala ka nanao hoe, Aoka re ny andriana fa haladin-jato amin'arivo satria ny lanitra sy ny tany tsy mahay mivady, kanefa tsy manaiky ianao fa asainao manambara ihany aho ka dia hambarako na ho izy na tsy ho izy. Dia nilao-bava izy ka nanao hoe, Ny andria manan-tokana, Andriamanitra no azy. Ny vahoaka manan-droa, dia Andriamanitra sy ny andriana no azy. Ny andevo manan-telo, dia Andriamanitra sy ny andriana ary ny tompony samy azy avokoa. Gaga ny olona rehetra noho ny nahafantaran'ikala izay sahatra nataon'ny andriana izany. Dia kepoka tsy navaly intsony ilay andriana satria voasingotry ny teny naloaky ny vavany ka any Hery nandrorona ka nanambady an'ikala mpanompony. Ary dia nataony afaka teo amorom-patana izy satria efa tonga vadin'andriana. Nony efa niteraka ikala dia tsy hita izay hanaovana ny zanany fa salasala toa ankotra lahy. Arahabaina tsendriana avela ihany miakanjo jaky. Izany hono nanaovan'ny Ntaolo hoe ny andriana tsy nitrebona avy tamin'ny tany ary tsy nitsororoka avy tany an-danitra fa loharanon'andriana olombelona.